Tsiambaratelo, fizarana voalohany. Tantara nosoratan'i Anaël. Ireto avy no namelona ny tantara, Prisca, Anaël, John, Adèle, Migler, mpandrindra sy teo amin'ny lafiny teknika, John Skatman. Astela ô! Astela! Wow! Ataovy hely malôha tabac fa za mbola andeha misy tany mbagna hely, za tsy ela ndraiky za. Wa! Ambeso hely malôha dada za mbala hagnano devoir anahy tô malôha avy eo za magnano azy. Aza atao ela edy e! Aiza tô ndrendreky kony efa hely tavela e! Ao. Ode! Ah Stella! Wow! Anao madrako mbola tsy pare fogna. Wa! Ambeso hely ngiahy mbala ankenke farahinay tô agny tambognanay mbala tsy vita tsara, dadiko igny rô raha tsy ake. Anao rô malakilaky e, tsika ty niany efa tara ka. Afa ho tara ie, ie mbesa hely e. Allo minjay ngiaha. Allo, ala igny dadinao avy igny io. Mbola tsara dadin'i Stella? Mbola tsara e. Ino vaovao aminandre ty? Eh, tsisy vaovao fa naviagna ino? Ehe, andeha angala camarade andeha l'école dady. Ah, camaradinao mantsy igny Stella hijafoky hely igny? Ie, camaradiko izy igny e, tegna camarade matanjaka e. Aoa, dray zay no mpiara miandry. Ie, zay e tara dada e, andro afaka mamangy. Ia e. Aoa, ndao mianara tsara e. Ah Stella. Oh inga. Magnakory ma i lalahy iarahanao ake igny tsy e? Le magnefagnefa anao miantokantoko fiaignananandreko ao igny e. Ma! Izy ke ingahy ela tsy regny ke na zay zay ingahy faharoy andro tsary fanody tsary fankahita. Tsy haiko tsara be kony rô fandehan'izy igny fô izy edy zany izy kôfa izy miantokantegna ke mbala ampitahagna fogna malôha. Izy igny rô tsy atokisiko e, anti-da be magnano igny Stella ke, mivôlagna mbola tsy manambady, en plus ny zegny nay tragnonazy tsara hitanao nay indraiky. Ma, za kony rô mbô gaga zany e, na za aby ndraiky efa avy nandiniky zany fô tsy hay hoe heo edy mahita azy malôha. Ary dadinao ndraiky mahay fiaragnana ndre tsara. Ia ingahy mahay dadiky, izy edy igny mpanoronoro hevitry za amzy e. Humm, izy igny ndraiky rô tsy atokisiko e. Satria baka ny voalohany ne anao fa nivôlagna izy tsy mamaly message ka fa aligny, avy eo aminjegny tsy mandray appel, avy eo aminjegny izy fô mahay lera tiany hitsôvagna aminao fô anao tsy tsy afaka mibeko izy zegny, zegny tegna karaha hafahafa be. Ino ampodiko indray? Ie, zegny ndraiky kony hafahafa marigny fô izy edy ngiahy zany eh, le nivolagniky taminao igny, za zahagna malôha raha atany sady za zegny ngiahy mbala tsisy ôlo hafa Afaka asoloko azy. Izy olo mbô magnampignampy zahay ka ô mivelon-tegna. Zegny aminjay zahagna fô malôha raha atany mandri-pahitagna ny marigny raha momba azy. Hum, téléphone-nao kony mirehitra eh, tsy mba fa izy ndraiky magnantso e. Ia, izy marigny izy tô. Allô. Allô Stella. Anao karaha tsy regniregny message-na tsy nivalianao. Ma, Nihina ndraiky monatana ao aloha ka! Anao edy tsary regny za zero fa dila mieritreritry raha momba anao e, ela tsy regny lahy zigny e o za taiza mona. Eto fa fô somary sofisofy. Bon, zegny fa fô za raha tsisy tarignanao fa hoe na telephone-nao mandeha na tsy mandeha fa bakeo za magnantso. Ao anao mba magnantsôva matetitetika e. Ok, zegny edy e, bisous. Allô! Allô! Oui, an. Zay ndre kony tsisy vary e, tsisy vôla. An, ya, ambesa transfereko anao avake. Igny edy ngiaha ny raha tsy afoizako zigny e, hitanà ngiaha zah kentretre tsisy vôla ngiaha afaha gnandefa edy izy. Akôry hitanà ike, afa latsaka ngiaha vôla igny e. Eh, anao rô. Ya, olo magnano igny ndraiky tsy dia tsara atokisagna e, anao fô ndraiky e. Ino ma ngiaha mahatonga anà mi-insiste mivolagna zany? Tsy atokisako za. Za kony rô kanana vady magnano igny za tsy magneky raha tsabony io. Izy fô magnantso antegna fô antegna tsy afaka magnantso azy. Ndraikindraiky kony ngiah za afaka magnantso azy fô lera fogna tandremagna e. Izy baka ngiah olo miasa tsy tsara ilingilegniny amin'ny antso isaka tsy te teky. Anao zegny Stella zigny misy vady e, efa za mivôlagna zegny zigny misy vady. Mangiah ialahy koragna zany e, halôtsika fô hiditra lekôly. Allô, zegny lesy tokony atao ke fô lany andro mikoragna fiaragnana ndreky. Asmif e! Asmif! Oui Baba. Aza. Karakory? Ino ma raha ataonao? Ah, za mikarakara raha madinidinika Anao ma tsy jardin. niasa niany, tsy nagnano raha? Sabotsy anie niany adignanao. Sabotsy marigny niany. Non tsy zegny raha mahatonga za magnantso anao fa misy dikany. Anao mantereny edy antsika hikoragna edy rô. Samboko nagnantso anao fa elaela anao kely sema fa tovolahy maventy be io, mantera ela anao tsika hikoragna. Mbô ino koa koragnanao zegny, zegny ke niany tsy vitako za sady magnamboatry fleur aby ty ô. Ah non, mbla agny fleur zegny, fleur zegny aky fô. Ok, ndao ary antsika. Io tsy izy anteranao. Karaha dipy ty mpanao ndraiky izy ty eh. Bon, zao izy zaniko lahy e. Antony nagnantsoviko anao zegny tsotra fô. Amin'ny fiainagna dia matetiky miankigna amin'ny tegna fô ny hoavin'ny-tegna. Anao ke olo miasa, asa hajaigny tsara be. Avy ake, aza mamitapitak'olo fô tsisy raha raratsin'izy. Karma zegny mi-existe. Raha ataonao fô ndraiky mierigna aminao ndraiky ka avy ake. Ke ny raha tiako koragnina, côté-na asa, Izy ka fa anao miasa amin'olo, ajay olo mampiasa antegna fa izy olo mamelogna antegna. Raha ka fa tsy santy ntegna ampiasagna koa ohatra karaha misy teritery vozogno môramôra, ka fa tsy digny, miala fô. Zegny araiky. Avy ake anao mafirigna mbô hanambady rô. Fa be chrono e. Fa 30 taogno mbola midoko amin'ny ery papa fa zalah. Sao gâté loatra e. Ie, avoka anao mikoragna araiky zegny papa eh! Za mbola mizaha misafidy aminjare i boka fô tsy raha lelaigna fô zay vake tsy tianao ka tsy magnaja anao omba ake tsy raha mety. Avy eo koragnanao taloha take igny ehe regny fagnanaragna anao jiaby zegny papa eh! Tegna marigny zegny satria ny tody tsy misy fa ny atao ihany no miverigny, karma existe ho anao zegny, hajaiko ny asa. Zegny donc merci anao feky nagname zegny matoa mbola misy olo magnanatra magnano zegny mbola tegna managna olo be e fitiavagna marigny. Anao ka am fiaignana anao fa tsy anarin'olo, mandiny edy anao fa anao fa tsy tian'olo edy e! Tanao olo lefaka aby tsisy olo magnanatra zare. Dikan'izegny anao ka mbola anarin'olo fitiavagna anao zegny. Ahiriko ndraiky am momba resaka hoe viavy, anambady, angala viavy antragno, iregny zegny. Anao hisafidy agnankory triage ka fa misy kopikopina akagny de ataova tsara fô koragna mbô manao kantragno amizegny fô lala maventy zalah 30 taogno midôka amin'ny ray aman-dreny zegny koa mbola hafahafa be e tegna marigny. Ia e, izy ka fa zegny ny koragna papa. Izaha za aminjay tegna angala satria tsy tsara lala be tokagna be magnano toky sady mbô izaha taranaka ka baka zafinao. Ok, zegny fô, zegny fô raha nagnantsoviko anao take. Ok ary, ary andeha tohiziko edy jardinage-na e. Hitanao mamany, za take nagnantso zanakantsika i Smith nikoragna taminazy satria anao boka tsy take, za ndraiky anao boka mitovy fô, na za mivôlagna aminazy na anao mivôlagna aminazy, antsika olo araiky fô. Nivôlagna raha jiaby resaka asa jegny izy ka amy toeram-piasagna akagny, avake anao za taminazy rô fa 30 taogno e. Lera mbô manambady aminjegny, zegny hoe tegna izy aminazy misar- miala tôka miala baba ray aman-dreny, ia raha magnano zegny, ia ke sa ino hevitrinao amizegny ke sa mahavita azy? Ia, mahavita azy baky zegny, ôla fa be magneva. Mbô ialahy edy telefôny edy malôha edy, i edy raha tsy tiako mikoragna aminandre edy e, izy ka fa mikoragna aminandre mbola kitikitiky telefôny fô. Eh zalahy, ie misy asan'abako tagnatin'izy ty takato, ambelako hely malôha, ia babany, marigny raha volagninao zegny eh. Ambeso malôha za hivôlagna aminao Ino miresaka koa? telefôny. Midika zegny tsy fagnajagna izy ka anao mikoragna amin'olo mbola mikitikitiky telefôny, magnano raha hafa, tsy mitandregny olo io anao, menomenonao jiaby agnatin'ny telefôny fô volezy edy za sakavy mivôlagna fô. Za zay môra manefaka e ao. E! Hitefatefaka zegny edy ala aminahy fa za tsy mirara nitefatefaka zegny e. Hitanao tanako telefôny velon-tegna. Bon ya, aoka eky izy igny fa merci aminao nagnanatra zanakatsika e. Za ndraiky mbola anosiko. Ya, vôla mbana koa enao andeha hagnano bazary e. Ie, merci chérie mon amour. Ody! Azovy mbola zegny e? Ah, za fô dady, karakôry? Ah, anao amizao, ya, mandroso anao, mandroso. Akory ato, mbola tsara? Mbola tsara e. Ino vaovao? Eh, tsisy vaovao fô mandalondalo mitsidika an-dry ato, akory an-dry ato? Eh, tsara fogna e, tsara fô, kabarina avy akagny e. Eh, tsisy kabary. Za nitondra tanty teo misy bazary izy ty ato misy raha nafaran'i Stella zay, aiza ma izy, mbola tsy aky? Izy mbola tsy avy eh, zay ndraiky efa tsy ela ho avy ndraiky izy zay. Ie, nisy raha nafariny zay izy ty ato rô donc zegny tegna marigny misy laoko avy ake hena aby zay bazarin'Andriake. E, zegny fô za dôko andeha, ala tsy izy avy igny an. Atsa! Ala ato ma misy vahiny. Akôry anao chérie? Tsara fô, karakory? Avy taiza ma anao taratara? Za boka fa tsy nagnano saiko fa tonga de efa avy fô. Ezahako ny surprise aminah faviagnanah io eh! Za avy ta lekôly. Ndry niany mbô taratara miravagna. Andro koa nany firy andro tsy efa midi. Nisy devoir hely tsy maintsy nankifegny tagny zay baka. Ie, io i bazar-nareo za juste agnaty dry fa za mekimeky e. Ao amma, hontry izy tô eh. Misaotra eh. Wa, wa Maurice, izy te mofalosogno. Ah Maurice. Oui? Azafady e, ah, nanankory moa programme antsika toa harivariva? Ake mahita azy eh, téléphone mikoragna. Wa zalah, afa tsy ampy fitiavagna ko nentegna amin'ologno igny ahogno eh. Commence lany fagnahy zah am raha atany zigny, indrindra zah mandiniky teny natany ihany igny tsô mbô marigny. Raha vidividigny fô fiarahagna miaraka aminazy igny. Kôdy manao kôdy karaha nanjomojomofo dia ino zany problème? Ehe, tsy dia misy problème loatra dady fô zah mandiniky lalahy igny hono. Jengono tsy dia haiko loatra zagny raha tsaboiny fa karaha tsara mbô hitako mbô direct tsara be zagny andre fa ty lafaoniny vao mikora. Ia, magnanjagnjagny fô kony zahay tô e, nisy koragnan'ny namako zay baka namako le mpandeha keo igny dady mivôlagna fô tsy hay tokitokisagna zagny zigny karaha olo manambady fô hoy izy tsy haiko tsara be asa raha marigny. Eh, zegny kôfa tsy haiko fa ke mahita azy alôhalôha ka. Ie, zegny edy fô ambelako anao e za handeha hikajy bazary aby reto hono. Ah, ataovy malakilaky edy ahandro eh. Wa dady, anah ty ma mbola tsy nanotro vary eh lahy eh. Niany vanty igny andro fa midi, nankôry ma anao ah dady, misy raha tsy azoazo? Eh, tsy dia misy raha tsy azoazo ndraiky fa mbola nandeha takagny tamin'ologno arô, mirikitra antsika ke igny. Awa i ambla feky izy tô ndeha ataoko malakilaky izy tô niany dôko tafatagna roe ke. Oh, le ataonao mampamasaky izy malakilaky fa ndraiky eh. Ah tsy mafana zalahy andro zegny i Stella igny tsy niaraka nody taminah niany efa nekineky fô i dada zegny tazontazogno ho izy. Tsy anary tsara eky lamba aby miantokantogno aby ty ao zegny asa ohatrino eky izy ty ah tsy tiako eky robe ty ao zegny asa. Tsy mbô i Maurice ndreky igny io e, vadin'i Stella igny. Mifampitantagna zareo roa ny viavy igny io e, andeha hagnano bazary ry zare. Ambesy edy aleoko honogno tsara be edy. An, nantôtry. Andehanako marindrina ry fôsôranà ndraiky tsaboako, tandrignesiko tsara be koragnan'ny ôlo e, fô izy zala tsy atokisako e. Mifampitantagna zareo rony viavy voafitaka zalahy Stella mampahinakinika za e. Eto io aza mantoatra. Tandresiko tsara. Ya, atsika doky inona raha kita ô. De zao zegny raha misy ingahy izy le nivolaniko takagny igny toy le koragnantsika jiaby izy ty na somary agnarabe fô feeling baka ka fa tegna amin'ny fotoagna mampandeha azy fa mampivôlagna. Vangantsika tany jiaby ka mahita olo io mpanipanera mpandafindafy tany aby io. Ingahy vangagna tany de tsaboagna an-tragno agny izy automatique tsy midoko amintsika avake. Agny izy mizaha viavy le fidina le lena an-tragno. Fô na de zegny zanaka zanaka fogna e! Na fa tsy ankilantsika izy fô tsy tsidinao matetika avake raha bande ino anokanagna tegna igny ôhatra vilagny, lasety, igny zegny vangaigna aminazy malôha satria tsy miaraka izy avy igny fa agnaty tragno akao fa akao raha aby ataontsika compliqué raha jiaby. Izy avy amizegny, lera fotoagna izy mangala viavy agny, agny izy mangala viavy. Marigny zegny babany, fô za ndraiky edy e, izy tsy mbô ataontsika zandriny hely, za zegny karaha ho ngôma za izy ka andeha e. Aleo tsika e, za andeha fa Raha volagniko zegny mbô tohizanao. E mahita azy. Eh, vadiny marigny zalahy igny io nifampitantagna niditra agnatin'ny tômôbily fangalan'i Stella igny e. Voafitika zalahy camarade ke. Tsisy atak'andro, to direct andeha tany taraiky akagny fô za tsy natondra telefôziny akagny nisy telefôny nalaiko sary tsara be zare niany. Andeha agny ndraiky za fô Stella zay magnano mafimafy loha fô izy niany resy lahatra fô izy niany e. Ouii raha magnano io afaka raha za aby avoa izy ndre. Eh, tsy manjary lalàna iny io agny e. Ode! Ode! Astela! Wô! Avy agny ah, karibo! Ah, drako! Tsy za zegny ho sembotra aby e! Misy ino rô? Tsy nampoiziko drako raha hitako tary ô, zay ameza rano hely edy za edy. Raha ino rô? Mbesa e, mbesa angala rano. Tô ngia, nagnino moa ngia hana? Merci, merci ambesa hely malôha za angala onin-draha Stella e. Raha ino ngia ha? Hitanao drako e, marigny raha novolaniko leky zay igny e, fô ny famaranao fô. Mikasika ino ngia ha? Mahakasika antidabenao igny. Avy edy ngahana keo ihany io e! Zany fa raha nasesika enao avy tagny e za manafo e! Moezanao za Stella ô! Marigny raha zegny e! Hitako maso naharoa teo Stella nahita izy ta bazary takagny. Ah, gnino moa zy io ô? Tantara e! Miaraka am vadiny ave regny tsara be koragnanjare afa misy vady izy Stella i tomobily fangalana anao igny zare roa tomobily araiky. Hum, zany tsy raha olo kamkamaradiny na anabaviny fogna. Bebe chérie zanakantsika zegny koragna takô. Anao ireo ngiahy mavandy eh, zany ngiahy tsy marigny. Izy koa olo manambady ngiahy izy tsy hefa hagnano tragno roa hagnantoko zahay ô tô hiantoko vadiny agny koa. Zany rô ngiahy tsy marigny eh. Manambola boka izy drako fô anao ndreky mandigny ave aminjegny alaiva antsakany sandavany ratsabony fô io olo igny manambady eh hitako eky vadiny ary ambarako anao tsika roa kadie raiky. Za zany ngiahy f'commence hempaka mikoragna anazy zany. Anah ngiahy karaha ologno jaloux za fogna fandinihiko anah mahita za mahazo vola amizio. Namako za tsy jaloux anao fitiavako anao mahatonga za key avy aty mbola tsy henjiko nody tantragno e andro efa inona e ramoe. Zany ngiahy tsy fitiavagna ngiahy zany fô fitiavan-draha. Ialana aminareo agny ngiahy andeha hatao ndivolagna zany fô. Zany rô ngiahy ambilao agny e, zany tsy marigny ngiahy. Ya, hangigny ndraiky za Stella fô fitiavako anao natonga za kely ndeha ty ndeha vôlagny zegny aminao e, fô mbola ampodiko aminao indraiky misy vady e vadinao igny, fô anao ndraiky mitandrema e tsô anao voafitaka aminazy igny amy farany akagny, malahelo za aminao e. Zany rô ngiahy ialao agny zany tsy marigny, karaha fa nampagnigny za ndraiky ngiahy fagnampodipodianana azy zany, za tokony ngiahy mbô fa geda mbô afaka mandiniky raha fogna. Zany rô ngiahy ialao e! Anao angaha tsy efa handeha? Ndao aminjay ngiahy anah mody moa handro hifomatsagna e! Ie, andeha za, après midi ka e! Ie. Diniho tsara fô ndraiky Stella e! Karaha fa nampahignigny za ndraiky igny. Andivalagna zany fô raha ialany tragnonjarendry matiagna be fitiavan-draha firy kilo. Ah zalahy, ny famaran'i Stella mafy fitiavany anti-dahy igny e, ny mahita sôranazy fô malôha za fa tsy resy lahatra izy tsy manambady e. Izy nke hitako tsara be enga anie mbô tsy voafitaka feky izy fô za ndreky tsy handatra izy anjo afaka fô hagnanatra izy hagnampody raha jiaby novolaniko zegny taminazy ody edy za. Atreky ino ma tregny koragnina ndretraka igny karaha naresaka reka avy ambadika akao. Oa dady, nialà niania avy amin-jareo agny andia vôlagna Maurice zegny manambady. Hitany zegny nampiaraka tamin'ny madamoanazy ke andia vôlagna zany aminah. Tsy olo andeha hampiditra salôha aminaha. Zegny boka ataony, zegny ataony. Raha tsotra ary tsy possible avakagny raha andeha voniko biraonao tô. Haiko edy ana i camaradinao igny tsy possible tsara be raha tsaboina e. Hum zany edy kony e. Izany raha nampiwalawala zahay tato igny izy ndivolagna azy za aminjay tsy magneky raha volaniny karaha tsy marigny aminaha fogna. Zahavo edy tafiriagna izy nandeha nagnatitry bazary be tamintsika tato feno helotry igny izy koa olo manambady izy ke hahefa hagnatitry raha magnanjany tô izy ka tsy te heteky. Izegny baka izegny. Hitanao i raha naribe nateriny tato igny? Izy ka zegny olo manambady tsy mahavita zegny izy hagnatriky raha magnano tô. Tsisy fotoagna zegny ialana an-tragno izy ka tsy raha fa miaraka amin'ny madamo ananjy. Ino magnanjany edy rogny e? Fô izy ke izaho mieritreritra azy raha asa fogna raha tsy andehananay tô izy ka tsy te te. Fô i Annie mandiniky raha tsy hay izy igny karaha olo bifobifô zaha fogna. Izy olo tsisy olo ampagnamia vôla agny zah mahazo vôla donc halany. Levaleva honogno fô ndraiky fa misy hira zay alôhalôha akagny misy vôlagna namagna tsy azo atokisagna tsara be oe alailava honogno fô. Marigny zany dada eh, blank fake tambignanahy tô hany. Aô ataova. Vaha ny fizahavagna téléphone tô izy ka tsy teteky, tsy ary nisy appel, tsy ary nisy message. Lany fagnahy za am Maurice igny karaha tsy ary regniko tato tato. Karakory? Nagnino manao ty karaha manjonjona? Oa eh eh za za kely Fa ela manavia anao te? Ia mandinikena ana tsary regny. Ah za ake fô. Ma za fa dilango mana. Ah ndraikindraiky baka bebe asa igny antegna izy le nivolaniko taminao taloha igny za moa tsy olo manambady zegny za za raiky fô ry ny antony tsy itondrasiko anao agny enao za tsy dia midoko amina tragno araiky loatra Olo business man raha magnano zegny de sarotro be zegny andeha hitondra anao tondra ndesina an-tragno areo anao ka eh teo an-tragnonà ake mamono tragno aby zegny mahatonga antsika mandeha an-tragnon'olo fô ka fa misy fotoagna antsika mikoragna de raha magnano zegny. Menimeny e! Zany edy e izy tsy manambady ho za iany fogna mivolagna izy manambady. Ao hita. Anao karaha lasa saigny be. Ehe, nisy raha nandalo hely tamin'ny saigninahy zay nidinihiky. Ke ino programme-ntsika niany chérie? Za tsy dia manam-potoagna loatra izy le volagniko aminao igny. Za zany mbô ty hiaraka hihinagna lasopy aminao e. Ah, zegny niany raha ho vita e zalah. Anao fô mandeha e. Satria za ke miambigny lera fô fotoagna fô amin'olo za fa izy ka. Ary enà mbô magnanaova fotoagna hely mbô misy andro raiky antsika roa mbô miaraka. Igny misy fô anao za matahotra antsika tsy raha olo hisary kinianikiniany ke tsy manam-potoagna aminao. Mbola ho hisy fô fotoagna zegny anao za matahotra. Aô, regninà Maurice. Oui. Hitanà ihany, hainao camarade ke? Oui, haiky, haiky. Ah. Nisy raha boka notantarainy taminah zegny raha nalasalasa saigny zah ty. Hitany zany enao niaraka tamin'ny vaiavy, madamonah zany e. Ary zegny nandeha ta bazary avy eo zegny re nantotry niaraka nihinan-draha. Hitanao za? Zegny edy problème-n'olo amin'ny tanàgna ty edy e. Tsy hain-jare aby azovy olo dia reka amin'ny tegna. De za mahita ny nifampitologno ny oroko tamin'ny olo zegny takao. Nifampitantagna zany ry tsiky nalainy sary fô téléphone nazy zegny décharge. Olo mandalo amy tanàgna aty zare olo avy agny avy Antsakonaivo agny de izy amizegny nandalo tamy tanàgna aty de zay niaraka nihina mikoragna be fa tsy aiza ndreky moa za ndeha za ka misy zegny ke mbola ho hisy fotoagna aminao. Ma. Za nentiko ndraiky tagnaty menimeninahy fô za raha olo mangala fatra-pô fogna. Tiako anao i Maurice e, za aza fitahagna e, hitanà fitiavako anao matomboko be oy. Anao matokisa fa za tsy hamitaka anao fô arakaraka fitiavanao za fô zegny ny ataoko aminao. Anao ka tsy magnano aminah de normal be za tsy, zegny hoe tsy hitako porofom-pitiavagna aminah de za tsy andeha hagnano zay ataoko aminao, le demande-nao tsy ho tanteraka. Fô resaka ôlo am tanagna aty fa magnanio fô anao kony me miaraka amin'ôlo magnanio igny na reninao aby zy sasany misy le tsy mahay mivôlagna vadiny igny eh anao mandeha ila anao miaraka amin'ôlo magnanio ô igny ao donc vadiny ôlo io eh asa aza tia raha be magnania atsika am tanagna aty akory maro koa raha fahakeviky ôlo aby aby za mbola anao mankilanaky ia raha magnano zegny fô zy fa zegny tsy vadiko anao matokisa fô Za izy ka mbola olo aketo fa tsisy olo atakaloko anao. Aô, za ary matoky anao hoe anao ologno nahaizako fitiavagna ary tiako anihintsika roa maharitry jusqu'à à la fin hoy Aza matatro anao. Antsika ty mbola hitondra tragno, antsika ty mbola hagnano mariage, mbola hiteraka. Raha magnano zegny jiaby zegny mbola Tiako eky zany chérie hoe tena faly za maregny zany. Misy vôla amiagnanao ampiasainao. Raha karaha zegny. Misy tanjogno fô tsisy fiarahagna tsetaka tsy haiko de vita, tsy haiko ino raha magnano zegny fô mbô managna tanjogno zegny olo ka fa miaraka zegny. Bon zegny edy e, fa zegny fô mekimeky za fô andeha fa miala tsigny aminao e. Ao, ia. Keo misy vôla hely amiagnanao fô izy ty tsy be loatra e, tsy haiko asa un million cinq izy kô de zegny fô fa za fa iza. Ia, merci chérie. Oa, tsisy bisou hely e bigny. Hoany. Ani. Oui. Anà mangià vingitry aminà anà ndreky karaha za vingitry taminà anà nandeha nivôlagna za igny. Za tsy vasira. Awô, karaha hitako niova bôka anà. Za angià misy raha volagniko aminao edy e. Ia, mitandregna anao za fô za tsy vasira aby tamin'izy igny fô za raha juste nandeha nivôlagna raha fô. Hitanà angià, fotoagna anà ake angià tsara avy e. Bikibo ngià za io e. Ratsy. By votrika anao tsy Estela. Hum bikibo ngià e, izy ke reo ngià fa vôlagna araiky tsy avy e, ary or ngià Maurice tsary hita. Izy aminjay za ngià tsy manjary magnantso azy, tsy manjary mandefa message, tsy haiky ngià raha atako zany e. Izy tô ngià tsy tiako volagniny amy dadiko, moa halako hitanà izy efa antitry. Tsôho mitarika aretigna aminazy fogna. Ino ngia raha tokony hitako? Za ngia magnamia soso-kevitra anao e. Antsôva fô izy raha magnano zegny kony grave zegny. A izy izy ke mafafirandra izy tsy hitanao. Ma zay kony rô fa androndro herignandro e. Za ndraiky tsy moe anao any fô. Raha agnaty saigninahy zala mitombigny fô fô raha ifamaranao fô e. Antsôva izy. Za angaha tsy manjary magnantso azy. Tsy maintsy volagninao aminazy ki zegny any. Stella, tsy maintsy volagninao aminazy. Ataonao akôry? Ary izy tsy vatoka andeha hidoko ake fô tsy maintsy hibontoka izy. Na za zeko ingahy na za andeha le école ingahy fa kamo e. Za amin'ingahy malemilemy te hindoa fô ko ingahy za e. Oe, oa ingahy te hindoa ingahy za e. Oe, oe, oa ingahy tsy. Ataonao mody e, anao za mandeha l'école fô voabaraka akagny antsika ty niany e. Anao ndraiky tsy fany e. Oe, oe, faible ingahy za zany e. Aleo feky anakina posy e. Oe. Mbola misy ty 5000 aminah ka ty ataontsika frais. Aterigna amy rdadinao agny feky malôha anao fô anao aza mandeha l'école fô voabaraka e, raha magnano ty aka tonga l'école akagny to direct hainy olo jiaby anao bivotraka. Tsy haiko ingahy raha ataoko zany e, misaotra ingahy e, za ingahy atero e, anah ingahy hitsy agnatry zaza ika aminay agny, za ihany ingahy mijaly ingahy agnaty posy e. E posy azafady ateran-tsapagnina ambany ary ôdy zay edy, ndesa malakilaky hely edy azafady fô tegna fa reraka kamaradiko ty e. Sakana ingahy edy azafady eo ingahy, oe. Anao bôka mandriandria aminah ake ty ao fô. Ie. Ie ondagna ake ty ao amy tratranah ake ty ao alôhanao amizay. Oa ingahy fitehin-dohako ingahy za zany e, ndeso mafimafy hely posy e. Oe. Anao boka nazy magnany zay. Ino eky ingahy raha volagniky amy dadiko igny any atao voantazy fô ingahy za e. Irô hô i dadinao zegny. Atao voantazy fô ingahy e. Anao boka miariary mahely fô fô. Enao antobavy zay negny sitrihanao raha e eny fô e. Ia. Raha nagnino ma trigny e, karaha ny batibataigna avy daga. Izy dady voan'ny tazony zegny, izy voan'ny tazo mahery zegny. Fa ninkony izy takao ta l'école takagny e. Voan'ny tazo mahery tsy aleo mandeha lampitaly. Ie mbola hizaha vola malôha bôka volantsika igny eka mbola misy. Izy koa ndraiky efa tsy dia misy loatra fa madivadiva ho lany izy akao ke, sa ino eky soso-kevitry ny ahy? Ah tsy ahita tanitaniko fô dia ambesimbeso hely malôha e. Hôpitaly zegny fô ava izy ravintsara, ny miheviko ravintsara ndraiky ravin-kininy, izy ke efa afaka edy. Oh, ravintsara ndraiky ravin-kininy, zegny ndraiky tsy giravy raha volagninao zegny e. Tsao ndraiky amoron-tsabo ny raha volagninao zegny, tsy aleleo lampitaly misy dokotera mandeha akagny. Ambesa hely dady zaho androandro hely malô zazagna malô raha tany avy eo e mahita raha ata. Oh ya, ambesa hely, izy ka fa afaka lera araiky mbola tsy vola, atsika tô managna hevitra andeha lopitaly e. Ho angaha hangala rano mafana andakozia aminay akagny edy nge azafady e. Efa misy rano mafana andakozia akao dady. Ya, za ndraiky efa namasaka akao nataoko rano ampango, zay efa misy. Ye, azalahy. Problème eky nintsy tela aty e. Ke i bivotraka na zaza mienty dabe igny tsy hay tany omboany. Ah tsy hay karakaraigny izy ty camaradin-tegna ke. Ary izy ty tsy maintsy ho hain'ny dadiny fô andeha l'hôpital tsy loza eky akagny. Za vrai hevitry fô tsy tondrasiny izy ty nianao l'hôpital malôha par pi ahatongavan'ny ôlo zegny ake. Tsy haiko eky raha atako zany eh! Mandika by kibo! Maurice mbola tsy regny fogna! Eto eky fa baraka eh! Ty ao rano mafana anao eh. Anao boka naza magnano io fô i dadinao niany mitaintaigna aminao izy igny amka ho hainy. Oui nga! Fofogny vary nga tsy dinika eh! I raha nampango eh tsy diniky nga eh andeso mipody any nga eh te to direct nga za zany eh hum ho nga andeso any nga eh urr urr. Ah tsingo eh ka nandoa be afovoan-tragno ake ndraiky anao. Ambory eh ambory dada eh oe. Ino ma tsingo raha tegna migodona anao? Seba be kibo ndraiky anao toy eh. Oe eh mbola tsy be kibo zany za dady fô tazo mahery eh tazo zegny hitanao za mangorohoro eh. Humm karaha tsy atokisako eh! Tazo mahery zegny ka tsingo fa ela nipetrahako tambony tany toy mbô tsy nahita tazo mahery nagnano toy za. Karazagna aretigny voaboakiko donc izy tô eh. Ah, tsy problème ny camarade igny, antegna ohatra zegny eo andeha hiditra an-tragno. Ah, tsy. Tsy mba tomobilin'i Maurice ndraiky igny io. Karaha izy lahabe e! Ambesy edy eto hontonky. Misy olo ka agnatin'izy ndre. Ie, izy marigny e. Sokafy edy. Maurice! Ah oui, karakôry anie? Anao ty mba taratara eh? Taratara marigny e. Ary misy raha andeha volagnina aminao ka aza ake. Sao ihany, sao ihany za nahita. Ambesa za hiboaka. Ia, miboaka. Ah, nagnano koa? Taiza manao letry zay? Ino ma raha misy? Misy problème e. Nagnango? I Stella. Nagnino? Bivotraka aminao zegny izy akagny e, ary zegny akagny marary fô fa roa efa roa herinandra. Bivotraka? Ie, anao zegny tsy aritana roa herinandra zegny hoy izy. Ah, zala. Bivotraka e. Eh bivotraka izy akagny ary mijaly ka izy akagny raha mandoa fô maraza aky ef tamina asa akagny avy nikarakara izy dadina kô fa masa kôrina ambava aminy raha mahazo azy. Uhum. Ia eh eh merci aminao de nikoragna zegny. Anao mandalova hely akagny zahava hely vadinao eh. Ia andalo agny za zahako izy aminy ok. Tsy magnasary miasa loha ake izy. Ino tsy atokisiko ô. Magnasary setra ake. I aketo fô magnasary tsaketo izy tela fô. Jamba am raha tsaboina. Hivotraka. Zegny aloha tsy possible aminah e. Misy vady hafa ze. Satria amina absence-nah. Izy mety misy copain hafa. Zay boka raha fataon'olo ava izy. Miaraka amin'olo magnampignampy antegna aky, agny ao ndraka misy gôgna mpiampiantegna. Aha. Ialako zaza izy ka fa zegny ny raha misy. Ouh. Mba imagine edy izy mitondra vôtraka be fa tiary mandeha mitsofotra an-dakoronay agny avy ake ankilan'ny madame-na ino raha volagniko? Ha. Ialako tsiny. Euh, regninao Stella? Oui. Ie. Za boka voavy. Za amizay naregny raha nikoragnin'ny copine-nao i Annie. Izay amizegny mahatonga za tonga aketo nagnantsôviko anao ragno anzegny tagnontany ino marigny raha misy e? Za, za kony tegna tiako za naregnesanao izy ty vôlôhany e, bivôtrika za e. Bivôtrika tsy agny a? Ie. Tsy possible zegny Stella, anao io managna copain hafa. As. Ehahahaha. Ah, Zegny tsy Maurice. possible. Non, Na non, non, za non. mbola agnazava fô tsy tandrignesana. Anao tsy bivôtrika aminahy zegny anao. Eh, na firy vôlagna moa hivôtrika tô akato? Tsy haiko fô. Mhm. Zegny tsy ninahy zegny. Za tô tsisy ôlo ia- ôlo hafa iarahagna ankoatse enà. Anao boka tsy hivoalagna zegny aminahy. Mbola raha fataonandre fô boka zegny. Andre voa amin'ôlo agny ao noho ny za hoe manimanagna moyen de asainandre ndeha galera e. Oa Tsy Moïse. hoaniko zegny, tsy zaniko zegny. Ana mo ndreky nahita na nahita vimbignon raha mikasiky raha hafa amy fiarahagna fiarahako amin'ôlo hafa. Za tsy ary nahita anao niaraka tamin'ôlo hafa fô akia fô nabivotrika biky. Ah tsika roboka nitsabo izy tô. Ehe, na tsika aika anie tsika niaraka e. Azonao mazava aminahy zegny. Fô tokony mba haihainao fô baka Ka ino fanapahan-kevitry ny amin'ny raha mikasika Non izany? anao ialako anao e tegna marina. Tegna désolé aminao fô Oa tsy Maurice possible. hamotiky fiaignana raha tanjogninao maty eky za zegny ataoko akôry kibonah tô. Tsy haiko de merde anao. Ah Maurice aza tazany za fa maty zaho karikaresany ka antsika. Ah non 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 zanakantsika zanakanao oa. Maurice eh. Ahaha. Tegna désolé aminao hein, miala tsiny aminao fa za tsy afaka hiaraka aminao ko Oa manomboka Maurice niany. matazatazany zaho. Avake zao raha volaniko aminao. Za malôha magnano zegny tsy nina. Tsy haiko ZZ anao na jodijodinao tagny nazahoanao zaza zegny fô izy ka nina. Tandrema lasy te alagna fô. Zay ity fady mangala zaza e! Point. Ity ndraiky Vita. nihinao e. Ya, Tsy zay. haiko eky raha ataoko zegny e. Taiza zaza manokagna e. Tegna nieritreritra fahasambaragna nefa hialan'i Maurice maty zaho e. Eh zanako ô. Tanako feky izy tô e. Za tsy hangala zaza zegny. Zagnahary nagnome za izy tô namoaka hikarakara azy. Tsy nampoiziko eky raha nataon'i Maurice iny fitiavako azy izay. Mbarako raha mbô fitiavagna raha niarahany taminah. Ah zalahy, i mama nitahazo zaza, sipan-tegna ndraiky nahazo zaza, tsy haiko raha magnano ty. Agnino manao ty? Nagnino ma za aky hitanao? Ino ma raha miova aminah aky? Ah, karaha nikendrokendrogna avy takagny, tsy hay vasira, tsy hay nisy raha nagnano. Non za fa karaha ty fô zegny tegna marina, tsisy raha nagnino, tsisy raha nagnano, tsisy raha nohinagna, tsisy raha nigaodigna fô za misy raha mampahignigny za hely fô amin'olo miara-miasa aminahy zegny. Hum, Yeah. sur anao. Eh zegny fô. De avake aiza ma i i Smith e? Izy rôho. Ya, anjaranazy donc magnaramaso i asan'olo jiaby akagny e. Raha koa fa matériaux jiaby efa azo. De mbô anjaranao ndraiky magnaramaso raha jiaby e matériaux fa azo inga entrepreneur agnamboatra raha jiaby tragno fa pare raha jiaby. Ok papa, arako maso raha jiaby zegny. Inga tandremo edy mijobilika fô vôla zy e. Raha jiaby ake fa sur calcul sindry. Izy ka tsy misy mibanga i raha io koa ciment tokony 100 sac ataonjare 80 sac. Anao edy tsy vita tragnonao e! Za miala. Ke za eky hagnano kilevaleva amina raha magnanjegny papa. Ah non sao tsy ebaka ndry boka tovolahy. Eh, izy ka fa zegny hono de fa zay. Tsy maintsy arahagny maso akaiky raha jiaby zegny. Ya bon zegny edy e. Ok merci beaucoup mama oo. Mba hafahafa ndraiky fagnanaovana oe nafaly za ndraiky zegny fô. Za boka ravoravo mahita anao ke. Na za ko mba ravoravo za itsy amy miasa lô aminao zany koa e. Anao tokony tsisy raha iasanao lô maman fô raha jiaby mandeha mahitsy. Satria boka anao hiala zay akato. Ke akory andeha hidoko aminandre ato fô inono akato fô. Tsy zegny zany fô fa zatra mahita anao na za ke kony. Tiako misy zandrinao za key eh. Hehe ande mbô za mitsabo Zegny raha fa novolagniko tamin'ny papanao fa ela. Ambesa andre mbola tsaboaniko zafy andre. Ah ya, hevitra araiky tsara kay zegny. Ya, zegny fo eky. Ie ataovy malakilaky ary eh. Hoo izy maratrapitrapegna magnano zegny ndreky. Mitadiava eky baka anao sa za hitadininao. Eh za fô mizaha izy zegny edy le tsy efoko edy eh. Ie ya. Ya. Raha nagnino ndraiky manao igny Stella karaha avy mirevodrevoka avy akagny zegny misendrisendry fô. Eh dada, raharahako ne. Raharaha magnankory zegny? Nisaraka zay any Maurice. Ke izegny zegny raha mampitomagny anao ke? Hitanao boka dada za igny. Raha nampararirary za igny, bivotrika za. Oy, bivo akory efa azoko onogno take. Jiaby katsiny efa ela nipetrahako tambony tany tao e, za sendriky nahita aretigny tazo mahery nagnano nenao igny, efa azoko tantsaigna nenao igny mivoatra ke, jiaby ka mafimafy loha tezainao, ke ino zegny. Raha iny nivolagniko taminazy zegny nampisaraka za eky, tsy haiko dada raha ataoko zany ary izy tô zegny tsy manjary elagna fô fadianjare. Ke anao ke zegny efa tsy nahoany? Tsy nahoana, tsy nahoana hisarika hoy izy. Tsy haiko dada karaha ataoko zegny e. Tegna very hevitra za e. Fa sahiragna be ntsika atao izy ny olo mba mpiantoko izy avy take ndraiky edy nisaraka. Ino ke ataoko dada e? Eh, izy iny ka dia tanà fa i zaza io fa izy ka mbola hitantsika izy mbola ho hitany zegny raha mahazo azy. Sady Zagnahary lasiteny tsy misagnandro mizaha antsika ambony tany aketo fa miondrika e! Tsy maintsy hitany fô zegny raha jiaby e! Za kony dada efa tsy andeha lekôly eky e! Anao tsy mangina fô Zagnahary zegny magnampy antsika. Tsy maintsy hitantsika fô zegny raha tokony hagnampiagna anao ndraiky zafiky hely tô. Ie, misaotra dada e! Managna olo maventy za managna anao. Izay zegny tsisy tokony isaoranao fô izay antony nahatonga zahay aketo andeha hagnampignampy andre hanolo hevitra andre. Ianao ndraiky zegny mangina fô fô mbola ho hitako zegny patron be igny, lera raha ahitavako azy zegny tsy maintsy mitrotro tsara be zahay ary ataoko mahita zah tsara be zegny mbô fantarany tsara be zegny olo zegny niteraky Stella tao fa tsy izy amizegny mbô azo nonony tsara be. Ie, misaotra dada e! Na izegny aza malô aminazy eky dada fô hitaramigny fô eky izy ty. Aa, atao magnanjegny ndraiky mahija kô. Ode. Karibu. Akory ato dady, aiza fô misy Stella? Izy mbola nibaky nagnano takagny igny mbola tsy haiko tany nombany. Izy ndraiky mety ko tsy ela havy. Lanao makato, akory ngiahany io? Tsara fô, andeha magnivanga anao ngiah, nagnakory fahasalamagnanao? Ato ngiah e, raharaha ngiah e, tantara be. Raha nagnakory anao karaha nalemilemy? Zahay hoy ngiah nisaraka e. Nagnino? Nisarika ingahy e. Maurice igny koa fa avy teo ingahy nivolagniny taminazy aby kibo igny e, nisarika niboahan'ny fisarahagna. Raha efa nampoiziky ndreky izy igny fô anao fa tsy nino raha nivolagniko igny e. Ke ndreky e nisarika tsy nahoany feky anao bivotrika ke? Eh tsy nahoany e. Eh lala tsy nanjary marigny zalahy izy igny e. Mah tsy nanjary marigny ingahy e, za zay ingahy koa nagnaraka raha nivolagnina ingahy tsy nagnano tô e. Aha, anao aza mandatsa-aigninao eky fô i raha tsy manjary ataony mbola vala aminazy fô izy fô tarimigny feky ny azo, zegny raha azo atao ake. Zany edy ingahy e, misaotra re ingahy a, misaotra mamangy ingahy, fitiavagna ake raha navianao atoy. Mandalo malôha za e. Ie. Mah! Potika eky avenir-anah tô e, mandika hitarimy zaza manokagna. Ahoana Zagnahary efa nafiko ny tavan'ny ndraiky e, lalahelo tokony hagnamia vola, niala antegna. Tsy haiko eky raha d'accord za zagny na ndizaha asa tsy afaka miasa raha malemy mandoa fogna. Azovy ndraiky ka mamahitsohitso tsara be rô. Ary izy kara mivolan-toaka. Hum, ndeha nitomboka redy izy. Salut beauté. Karazagna olo avezako moto. Akôry e! Ha, tiako fivolagnananao zegny, anao mavake zay. Ma, za zany rô ialahy hoe za zany misy raha iasako loha. Anao managnino? Itoko edy anao io misy raha mahazo anao. Anao mivalan-tokona anao itoko avy ary, anao managnino? Hum, tsy nagnino ndraiky. Tantaray aminah fô fô. Za anie tiako mitandregny na anao mivôlagna zegny fô fa arô e, anao donc mety avy amy tany manjary e ô. Lalahy to ndraiky dônko magnano zah lefy izy vitako ky ka lefa andeha hitantarako problème anah. Ô anao, anao koa volagniko zegny e. Eh, tsisy ino ô. Ary magnino fô manjônjônigny magnani. Mangala rivo-dranomasigny. Zegny ka boka diako aty fa za kara tsy kara anao ndraiky. Tsy anao fôna moa igny. Akô. Igny le tiako aminao anao moe magnani. Hitanao e? Ie misaotra anah feky mbô nagnamiamiarana am-po moe. Hitanao, magnanjô. Izy ka fa tsy tantarainao aminah raha mahazo anao zegny, tsy problème. Fô za ndraiky Vognona ankafalifalanao. Awô. Ah, sy marigny kony zegny e. Anao ma mbô homagna paty ao. Tahaka regny an, noho anao karaha mimoe ndraiky aminjegny. Misy raha tsarovanao moa? Tsisy raha tsarovako fô. Raha dila tiako boka raha volagninazy igny. Ah, izy ka fa zegny aloha. Anao le mahandro azy sa le efa masaka amin'ny gargote? Zay pare na za mahandro na andeha amin'ny gargote. Aleo tsika andeha amin'ny gargote ary ô. Ary tsika afahantsika mikoragna tsara be. Sa manakory? Zany e, tsy mbô hafahafa ndraiky igny. Eh, zegny tsy hafahafa rô ke. Ino mahafahafa zegny? Za zegny miakatra ambony moto na isa mandeha aloha za magnaraka afara. Ambony moto. Ao. Anao andeha omby fô? Tsy haiko zay mety aminà. Olo fa malahelohelo karaha anao akeky mbola andeha omby ka. Alô mbô mitingana moto ty ô. Alô basy. Non, mbô raha tsara natany Maurice za eky raha tany lalahy tô za e. Miaraka aminazy ambony moto ndeha hihinagna lasopy zany. Eh Zagnahary e. Ah maman, ah maman. Oui. Ah, za kiso ngidigny mizaha anao e. Eh, za tato fô e. Zao za ki ravoravo maman e. Ah tsia, mba nisy ino eky zany. Azonao onogna anao nivolagna taminah hoe ah anao ke za malahelo izy anao anao andeha igny. Za andeha igny bôka ny tegna marigny. Hoe ho ngôma fogna anao aminah. Sérieux? Za rô maman mety tojo le mety aminah eky amina vaiavy e. Ah tsia, marigny eh. Tegna marigny zegny ki. Fa aleky za marigny zegny zany quoi. e! Ela zay! Fô magnanjagna ao malôha, mesy malôha. Mbola lamigny tsara be koragna fô mbola tsy de milamigny loatra fô sady hainao raha tsara zegny tsy de azo môramôra karaha vôlamena igny. Mila mangady mafy zay vao mahazo azy. Izy kôma raha mbola magnanjaigny. Eh fô zay ndraiky fahitako azy mety ho poince e. Ehe angatagny mbô raikitra tsara be ny nandreo eh zegny ny raha nirigny zany koa eh! Nahazo tokotany vita tragnonao anao nahazo viavy mahazo ampikarakara anao manomboko zao. Ie, misy fanamagna za am tragno vaovao zegny. E, ah Stella ô. An? Stella. Oh. Anao karaha manjônigny fô, io karaha tsy tiako aminao igny. Uhum, fa elaela baka niarahantsika zay o. Ie, izy ka koa dinidinigny izy igny firy vôlagna? Tsy vôlagna roa mahery ela? Zegny izy igny an. Sa vôlagna araiky mahery ny tegna marigny? Nanakory ma, nagnino ma izay? Uhum, anao ndraiky moa tegna tia za marigny? Ela, mba atao manakory eky vao, sa i ranomasigny igny afindriko an-tany hafa agny anao avake mino fa anao tia, tiako anao. Ataoko akory volagniky izy ity sa tsy volagniky? Efa manjony nga e! Magnanjegny io, mantera miraikitry za eto boka anà. Ah, allo, indre, indre. Ah, manafo, volagna eky. Hitana. Mbola tsy hitako oza aminao. Volagna oza. Règle-nà baka tsara havy. Ah, kena ino? Ino problème? Wa, zany ze ndraiky mbola problème ndra magnanjaka agnontaniana be kibo za io eh. Hahahaha, mbô ataovy sérieux edy. Marigny zegny ki? Tegna sérieux, retry niarahantsika tsara havy eh, za mahagaga eh. Ah, dieko raha magnanjegny. Ala, mbô. Ah, tegna marigny anao, bivotraka boka anao zegny. Tegna be kibo eh. Eh, ah, mbô sûr tsara be miraha zegny, efa nagnano test anao? Zany rô raha tsary nahazo za raha zegny ô Efa mangolingôly sôly madinidiniky. Mangôly sôly. Pare zegny, ah, tiako ela ndeha volagniko zegny amy papa ndraiky mama igny eh, ho an'anjafy baka zare. Ha! Eh eh. Isaorako anao zegny Stella eh, anao ma raha olo mamokatra be magnany fertile. Ha! Eh, izay zala maraviravy za, izay raha nampiasa lohanao letrika ka. Ia, tegna nampiasa loha za. Fiarahagnantsika baka mbala na izy tsy ampy enim-bolagna fa be kibo, na toetrinà mbala tsy haiko, toetrinà mbala tsy hainà. Anao fa laniko mboany taolana. Izy ka manga manta edy hohaniko agny jiaby tsisy ambeloko. Manga masaka eky baka ehe. Fa izy i raha zegny Stella tsy mampiasa loha e, anao zay manjononjonogno magnan'io fô za lasteo moa fa hitanao za fa mahazoazo taogno ka za fa bebe fa 30 taogno mahery magnanty tokony efa mananjanaka za ke anao ke zegny ehe bivotraka ho anao raha fa mitady tôko ka sendra vato za aminao io amin'izay zaza zay anao za miasa loha amizegny anao za manjononjono miravoa mifalia Hoany raha tokony hohanigny. Sambatra eky za zegny e fa nojena ato. Ehe. Na anao mivolagna magnanjegny fô fo maravoravo za. Fa nojena ato. Tsy haigna rô gne. Ehe. Pare aminah zegny e. Maha anao hely anaty lomiko vadiko e. Ouh, allô. Ma, nahatahotro za igny te hivolagna azy igny e, tsy hagnanotro karaha Maurice ny raha igny. Ma, sambatra eky e, tô dôko eky tegna anjaranah e, namoaka tarimy zanako tô. Regninao Stella? Anao ake malôha fô za andeha miery papa agny hivolagny vaovao tsara be zegny e. Aô, ia. Zay. Regninah Dady. Ino mbola tsy reko zegny vao aleo volagno. Za zeo nahita misy raha maravoravo za e volagniky aminà. Mbô ino moa tsigny raha maravoravo anao amin'ny andra niany tô? Ehe za igny baka andro raiky efa helahela za nandeha tamoron-dranomasigny tagny igny fa nôjy lalahy zay. Ke izy ke i aminjay o afa elaela ndraiky niarahanay. Izy ke aminjay nivolagniky aminazy zah by kibo. Izy tsy nagnontany na nihinazy na tsy nihinazy fô afa ravoravo izy efa tegna natany nihinazy fogna dada e. Ke izy ke ndeha volagniny amin'ny ry papany ndraiky mamany zany. O kay nikehiny zagny raha tsy hainao ka nikehiny. Ehe zahay efa niaraka fa hangala volagna ro fiarahagnanay izy koa fa nivolagniky za bikibo igny efa tsy nampelany feky za hitantara raha maro moa izy efa hitako ravo ehe efa nambelako foky dada e. Mbô donto tsy ny olo zegny akagny e. Tegna le mbô donto marigny. Ia, izegny dada e, tsô izy avy eky aza volombolagniny aminazy, ataontsika tsiambaratelontsika roa ave ihany fogna olo mahay zegny zay fô aza volagniny aminazy izy tô koa tsy nihinazy na za rabe ôby izy tô kibo tsy de hita. Oh, matokisa ndraiky anao fa tsisy raha miboely zegny izy ka mbola za fô zegny aketo. Awô, zegny raha naravoravo za i dada e, hoy olo mpikarakara zay rony zanako tô. Warô sombinaigny anah, hitondra fahasoavagna aminah zanako tô e, angatahiko amy Zagnahary. Ah, Dady! Eh lehilahy amin'ny tomobile igny ô! Ambasakaiza, ambasakaiza. Ah, ino kamy ino tobavy dadin'i Cynthia? Magnano man. Ah, navagnarigny zegny afadiny. Stella ty. Ah, nagnakory dady? Magnano tsy mivôlambôlagna anao mahita olo. Nagnakory? Tsy azonao onogno moa tsy ny raha nataonao tamin'ny andro araiky? Tsy mivôlambôlagna amizay anao kafa mahita olo. Hitanao dada fa fernandrero miafy zegny e, tsisy raha haiko momba zegny. Zegny edy e za ndeha. Tsisy mahazo mandeha malôha, midôko malôha, reste hozy ny vazaha, midôko. Tsisy olo mahazo mandeha zegny ka tsy vazaha magnisika mandeha. Fa anao zegny nagnano raha tsy nanjary nagnano igny, mbola azonao zegny mbola nodanao. Zegny fô raha volagniko. Zagnahary zegny tsy miondriky mizaha antsika, tsy misagnandra mizaha antsika fa mihondrika. Antsika koa ambony tany e, antsika misagnandra amin-Jagnahary. Anao ndraiky afaka agny mandeha mandehandeha amin'ny zanak'olombelo, mbola azonao zegny fô iambesaka e fô mbola azonao zegny. Eh, zegny raha talôha e, za ndeha. Aô, ma mindô, mindô. Ah papa, ah maman. Oui zany. Misy matoa namoriako andre taketo nagnantsôviko andre amin'ny tany malaladalaka aketo sao misy vaovao tsara e. Hum, mba ino eky vaovao zegny zany? Papa commentaire. Eh, allo fô regny fô zegny. Ah, i babanao io Eh, fa za- niova bon, feky zao- tato tsy era nagnano zy. Zao zao ilay izy e. Ah, azonao onogno viavy nivolaniko taminao tandraraiky igny maman. Ah, ie. Zay boka igny fa niarakaraka zegny tagnatin'ny volagna vitsivitsy take igny. Mivoatra ka! Atsia! Mivoatra ka? Ie! Zegny raha maravoravo za sesika aby za i mivolagna zegny aminandre ravo za eto nandreky igny. Eh, tsara rô zegny eh. Eh, eh. Mamipapiaka ndraiky. aminay aty rô. Mamipapiaka ndraiky eh. Eh, asompegna. Isao feky. Ela ny soragna Zagnahary. Eh, indesa aty rô, mbô indesa aminay edy rô. Ah, mare Ah, rô. Amare zegny fo de. Mahavita magnavony raha eh, olo efa bivotraka avy ake indesina amin'olo. Ny volagniko taminandrepoko zay fo hainao apoko fiarahagna ty mila mifampizaha toetoetra nefa ty raha nagnanjegny ke voatery hiditra amy lalindaliny feky zay amizegny ke. Indesa ty rô. Oui, amare fotoagnanay andeha ty. Mare mandraigny. Ya zany koa. Ie, zegny eh. Zegny fo raha andeha volagniko aminandre. Ah, Stella. Oui. Zahay avy tamin'ny mamanta agny. Ah, zao raha misy. Zare zegny ta hitanao ke adisika mare rô andeha agny eh. Andeha agny? Ie. Andeha mbô tianjare hitanao boka tsy ary hitanjare. Mamanà tsy masiaka amany rô. Tsisy olo na izy dilta hitanao izy fa karakara zaza fo fa te niteraka fo zaza ke. Ah. Zany ke. Zay ke ko ravo e. Tegna ravo ravo. Eh anà kô sur an'izany andeha agny tsika tsisy raha tsaratsara an'izany eky. Ie, i andro ikeka fo eky maela zegny fô mare anao fa mivognosa amizay. Sambatra eky za zagny nahazo anazy sy ny fe. Zany olo mahazon-draha ndraiky anie e. Mindô mamany fô ery zare doko zegny e zazabe. Ie, avy zare zegny e. Ala, avia ndraiky hariva. Mara nagnonkogno ndraiky olo tsy an-tragnon-tegna. Eh, Asy mifamboroko ny zaza zany e. Anao aza matahatro. Eh, izy boka i papa ndraiky e. Na hidrika an-tragnon-tegna fô i andro boka mbola mandregny. Bon, araka ny koragnantsika igny e, ity ao i renin-janako zegny. Ala. Stella! Ala! I Maurice! Tsiambaratelo. Fizarana voalohany.